Ahoana hoe? Avy ary aty amin'ny dada. Hoppa. Aiza indray izany nono kely izany? Dada angaha misy nono? Any amin'ny iny ny nono? Any amin'ny iny. Coucou. Jereo, jereo nge ato e. Izy io? Ohatran'ny mangatsiatsiaka ny andro androany a. Dia vaovao vaovao androany moa izany hoe miakatra ny solika. Iny izany ataon'ny lato anaty sofiko izany dada. Ay qu'est-ce que c'est que ça? Izany ataon'ny lato anaty sofiko izany sao dia vary na. Oy oy oy. Ty atao ato anaty sofiko. Ay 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 oh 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 oh. Niakatra hono ny essence androany a. Tena niakatra be mihitsy. Ohatran'ny hoe notazomina tsy hiakatra 6000 nefa ohatran'ny ariary 100 fotsiny ny elanelany amin'ilay essence zany. Mm. Ie. Somary ratsiratsy ny andro asehoko anareo. Zany aiza zany aiza? Iny ary. Tazomina kosa ve tsy ahetsiketsika any? Ataoko ahoana zany nanalana anazy? Comment je fais arany? Tsy tazomina fa tonga dia atao. Tonga dia izao fa tsy haiko. Oy, inona izany? Miala tsiny kely moa izany raha ohatra mihetsiketsika be ity ihany ity fa tena reraka be ny akikeliko manindry an'ilay izy ato ambany. Ahoana? Reradreraka angaha tsika izany? Reraka. Avy nanala hoan-jaza dia reraka? Mety. Itsy zandry kely itsy izany lery io. Eh, maizimaizina izy izany. Oh. Mazava marina. Oui, ahoana? Dodo. Inona izany ny azo resahana? Ny fiakaran'ny vidin'ny solika. Efa niresahako tatsy ihany moa ilay izy. Niakatra indray izany ny vidin'ny solika. Tsy haiko hoe tamin'ny oviana nisy fiakarana farany, mba nidina ve tamin'izy niakatra farany? Ohatran'ny tsy midina izany mihitsy ireny. Tsy ary izany hoe nisy hoe niakatra dia avy eo nidina ny vidin'ny solika. Ohatran'ny tsisy midina izany mihitsy. Fa fotsiny an, zavatra hitako fotsiny hoe eny e, normal sady légitime zany le hoe misy fiakarana ny vidin-javatra rehefa miakatra ny vidin-tsolika satria ny fitaterana an'ilay izy an, ny ny olona mivarotra koa miantraika amin'ny olona mivarotra koa zany le fiakaran'ny vidin-tsolika amin'ny prix fangalana entana sy ny sisa. Fa fotsiny an, Misy tena manararaotra be loatra kosa rehefa le ohatr'izao. Raha tokony hoe tsy haiko ariary 100 ohatra ny tokony ho fiakaran'ilay izy an, dia efa mba mba hita an'ilay izy dia ohatran'ny lasa ohatra atao 500, 5000 ilay fiakarana amin'ilay izy fa mba tokony hoe miezaka mifampitsinjo foana izany fa tsy izay hoa légitime ilay fiakarana fa mba tsy atao trop e. Iny moa ilay fomban-drazana tsy izay mba ratsy azy ny fanararaotana iny an. Nanala hoan-jaza teo ve dia reraka e? Ie. Sao dia heverina ho moramora ilay manala hoan-jaza? Mba mitenena kely hoe ilay neny mpanala hoan-jaza hoe mora sa sarotra ny manala ny hoan'ny zazakely? Mora kely, mora kely. Je te mets au défi. Mora kely. Mifampitsinjo foana zany le resaka le Le resaka le fiakaran'ny vidin'ny solika. Izy moa zany mety misy manao hoe mbola zakantsika tsy tokony memena machin fa inona ary no atao eo raha za ohatra zao no tsy mahazaka dia andeha ho etsy amin'ny anona ve hitondra pancarte hoe ohatran'ny hoe vao maika mampikorontana fa tsy haiko e. Sarotra ihany ilay izy e. Raha ohatra hoe makeny nefa tsisy manaraka ohatra na hoe misy makeny fa tsisy manaraka dia ahoana zany raha sena sanatria sanatria maty a. Zay koa nge le olana am'le izy raha tsy haiko indray raha ohatra ny hoe tany Sri Lanka ohatra angamba ny hoe tena tonga dia tsy haiko daholo. Hoe ny olona hatrany ambanivohitra tonga aty daholo dia zay vao hafa fa tena le matimaty foana ry zalahy enjana. Sady le sady le izy koa ny ny mampanana amin'ilay resaka vidin-tsolika zany hoe tsy tsy eto amintsika irery zany le izy no misy an'le izy an. Dia lanjalanjaina foana zany ny fihetsika sy ny fanapahan-kevitra rehefa ohatran'izao e. Satria tsy tsy samy tsy tsy manan-tsafidy. Marina mihitsy re zany maman'i Olympia. Slogan. Ouais, roa. Ahoana le roa? Zay moa zany mba resadresaka ato e. Ezakezaka manao vlog kely amizay zay fa efa mba lehibebe le zandry kely ty. Lehibe 2 mois le reo an. Dia miveriverina kely eto amizay zay zany. Enga anie mba hoe miverina foana. Ohatr'izany aloha zany resaka eto fa hotohizanay io ihany. Mba savaranonandro fotsiny ity zany e. Mety maizimaizina kely le vidéo an. Dia zay fa mazotoa daholo lisany e. Bye. Bye. Bye bye. Ino? Maniry ny nifiny dia tsy mety hanaikitra an'le ina moa le anneau de dentition izy fa ny tanany ihany no kakeriny. Zay e.